Kolo FM manolotra ho anao. Sakaiza manody. Tantara mitohy nosoratan'i Lota Rafalimanana. Ho velomin'i. Christophe Rabearimanana, Tapa-porohana, Faby. Miaraka amin'i. Fiffi, Lily Andriamihaja. Nandray feo, Laura Guinez. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Monteron. Tompon'andraikitra sy mpanantontosa, Tapa-porohana. Zao ve letsy ialahy vao miditra ny trano ry Faby? Efa tamin'ny dimy nge tsika nirava nefa izao efa amin'ny firy e? Chut! Aza miteny mafy be aloha rangahy ndry a! Efa ao nga hoa izy mivady? Eny hoa! Miandry alao ambony ao mihitsy ara ry zareo. Fa taiza elah e! Nisy pro kely zay niarahanay sy le bandy akamako iny e! Somary taraiky kely zay vao tafiala fa. Bandy iza? Ndalana fa iza ndray e! Hay ve le bandy brônina be tsy miteny iny e! Efa nampoiziko mihitsy hoe mifampitaritarika tamin'iny indray no nahatara fodiana an'lah ty. Izy no efa tsy manan-katao dia elah koa no taritiny hiaraka hirenireny aminy any. Tsy tiako mihitsy elah miaraka amin'iny bandy iny. Io indray ndry sy ny fankahalana an'iny namako iny a! Tsy haiko mihitsy hoe inona ny antony hankahalan-dry an'iny ndalana. Mampalahelo ange akia ny fiainan'izy iny e! Fa mampalahelo ahoana koa? Ilay izy hoe tsy dia miresaka sy saro-kenatra ve? Tsa! Ny azy efa hadalana no be dia be. Bandy kely mahantra akia izy iny ry bavy a! Mipetra-drery ny adala. Tsy misy ray, tsy misy reny, tsy misy mpiray tampo fa dia onjohonjony samirery e! Zany koa ve dia mba marina? Iza zany miantoka azy raha zany ka? Iza no mamelona azy? Iza koa mandoa ny écolage-ny? Ka zay ange le ilazako an-dry hoe mampalahelo izy e! Sady miasa ny adala no mianatra. Miasa amin'ireny bar ireny izy rehefa amin'ny alina, mamonjy fianarana izy amin'ny atoandro. Mafy ihany aloha ny adala e! Raha za manokana aloha dia tsy hahavita an'izany mihitsy aho ko! F'efa maty daholo izany ny ray aman-dreniny? Izany indray aloha tsy dia haiko loatra e! Tsy dia miresaka amiko momba an'izay fianakaviany mihitsy ny adala. Za koa moa tsy sahy misikotsikotra an'izany aminy e! Dia noho izy mipetra-drery foana izany no mahatonga azy iny tsy hainoana teny mihitsy e! Raha aminareo aloha izy dia ohatran'ny hoe be tsy miteny tokoa e! Miresaka be toy ny olona rehetra ihany nefa iny rehefa tafiaraka aminay namany akaiky. Ety ivelany ihany koa iny no mody tsy miteny e. Ao an'eritreriny ao izy no tena miresaka. Matetika aho izany maheno azy miteny sy mihomehy irery rehefa mandalo ao amiko. Zay anie nilazako hoe bandy tsy normal iny e, ohatran'ny mitapitapy kely izany. Raha tena te hahalala ny fiaimpiainany ry an dia jereo daholo ireny asa sorany ireny. Ao anatin'ireny koa mantsy le dala no tena maneho ny heviny sy ny fihetseham-pony. Ny fiainany manontolo mihitsy e! Sady tsy mitapitapy izany koa ndalana fa Endrey efa fankahalana no betsaka e. Efa araka ialahy ve izany vaovao miainga izany ry Ndalina? Vaovao inona moa ity izany izany an? Ka ny solona indray ange hono ny prof de français antsika e! Takoritsika an'izany daholo ny kil f'elah angaha ahoana? Aiza dia soloina an'iza indray moa ity? Dia tena mbola tsy haiko aloha. Ny fantatro fotsiny izao dia hoe ronindraneny sakay kely rano rony indray hono no ho avy eo e! Le mankafy anle mampiakatra birao sy mampiakatra ray aman-dreny ireny mihitsy hono e! Dia fampiomany tsikelikely izany ny ray aman-dreny lisany. Dia anay moa fa kobon'ny lahy ihany e! Iza ny ray aman-dreny ho eto koa raha hoe sanatria ka za no tratran'izany? Hay tokoa moa! Elah koa nge tsy ho tratran'izany mitondra ray aman-dreny izany mihitsy e! Fa miresaka an'izany ihany hoa ity elah. Mba aiza marina hoa zany ny ray aman-drenin'i lahy ty e? Ohatran'ny mba liana ihany aho mantsy hoe. Zao ve lesy elah vao manontany an'izany an? Ka ohatran'ny sadakatra ihany ange ity za sao mantsy. Ka zao lesy ry bainina. Hoe ahoana? Mbola any tokoa ny fianakaviako. Mbola any ry zareo raha zay no tian'i laoko fantatra aloha e. Mbola any ity Rabofy a, mbola any Rabainina. Saingy za mihitsy nisafidy ny hitoetra irery ohatran'izao. Fa fa nahoana kosa lty e? Misy tsara mihoatry ny eo anilan'i dada sy neny indray ve e? Marina loatra lesy izany ry bainina a! Saingy tsy haiko eo amin'ny mampitovy ny tadin-dokangany amin'ny tadin-dokangako dia aleoko amin'izao. Samy hafa lesy ny fomba fisainana, samy hafa ny fomba fiaina. Noho izany dia tsy ahitana fahafinaretana intsony ny fiaraha-monina na dia hoe ariana aza ny fahasamihafana. Hatezerana miafara amin'ny fanomezana kafara foana ve lesy no matetika miseho amin'ny tanàna ao? Tss! Tsy aritra ao anatin'ny tena fiainana teritery sy feno korontana mihitsy kosa aloha aho e! Naleoko tonga dia nihataka. Tsapako ho afaka aho izao amin'izao. Libre lesy ry bainina hozy ny vazaha a! Ary karazan-drony olona maditra sy be mokon-doha rony ihany izany ity bandy ity tany amin'izay nisy azy tany ka. Na ny fianakaviany aza izany no nilozany rehefa tsy nifanaraka tamin'ny sitrapony a! Niterena izy mianakavy tamin'ny zavatra tsy reveko aho lesy tamin'izany a! Pepony sy ambaniny amin'ny tanjona ilofosako sy imatimatesako aho isan'andro. Hain'lah ihany moa fa za tsy mirevy an'ity mifaneritery ity e! Any ka nanjary nankahala an'ireo mpiray tampo amiko aho. Nanjary halany satria tsy hanaiky hanaraka ny lalana nosoritany ho ahy. Niafara tamin'ny ady foana ny resakay tamin'izany. Nanomboka teo koa no nitsiry tsikelikely tao anatiko ny fankahalana ary tsapako ny mahazo vahana an'i Romanalina izany. Lasa namana nampiomana sy nankahery ahy ny valifaty. Rehefa halany aho dia mba halako koa rangahy izy a! Ary izay halako dia fahavaloko. Tsisy mpifahavalo miara-miaina izany mihitsy nefa na hiova ho lanitra aza ny tany. Ah, mba vetivety indray letsy dia vita iny matematika androany iny a! Tsy hitahita akory dia tonga ny ampelo. Vita hoa letsy ko. Tonga dia hody izany izao tendry ity sa? Hody ahoana koa e? Mbola entina kely ohatran'ny mahazatra aloha izay tsy nankalaza. Fa ahoana? Elah io koa nga izao tsy mbola hirenireny any aloha vao hody? Ie, handeha hijery zavatra kely any amin'ny villa any mihitsy izao izay sy ny-dalana. Oay, ary ohatran'ny miantso an-dry nge ny directeur izany e. Aiza? Aiza izany? Ry anaty fiara ry e. Tena ndry mihitsy no antsoiny. Eny tokoa, ho any vetivety aho letsy a! Mazotoa ary ndry e! Oay, ery ty ty koa ny dalana. Ok letsy a! Inona indray izany lazain'ity directeur ity amiko eto? Soa aloha fa tsy dia be mpandalo ity toerana ity e! Raha tsy izany tsy nanantona an'ilay antomoly ity mihitsy aho. Bon après midi directeur! Io indray ilay manany ihany a! Ao midira aloha ato anaty fiara e! Efa hoe aza asiana an'izany directeur izany hoa rehefa tsika sy ndry irery no miresaka ohatr'izao. Antsoy amin'ny anarako fotsiny aho fa tsy maninona. Eny azoko. Ary esory amin'izay aloha ity kitapon-dry ity e. Ndry ve tsy mba reraka mibaby an'iny foana e? Humm, ity anie tsy mavesatra akory e. Ok izao fa tsy maninona ka. Ka na izany aza ko. Aleo fa ampiako mihitsy ndry hanala azy. Ao. Ao. Zay. Marikoriko koa ty ka. Jereo raha tsy araraotiko safosafoana daholo ny tenako rehetra. Eh, aleo esoriko koa ty jogging be anaovan-dry ty e. Mafana be mantsy ny androko. Ao. Aa ka aleo amin'izao ihany. Ao moa e. Nefa eny ary ko. Mahafinaritra loatra anie ndry ity ry Tendry e. Tena hoe mambabo ahy mihitsy ny amin-dry manontolo e. Vao nahita an-dry fotsiny aho teo dia efa reko mitsangana hatramin'ny volon-koditro. Marina anie izany ry Tendry e. Ary aza mikisaka eny lavitra be eny moa e. Manatona eto anilako eto. Na eto ampofoko aza ange ndry no mipetraka tsy maninona mihitsy e. Zarako aza. Fa Tendry ô, mba efa noeritreretin-dry ihany ve izao le resako indray hariva iny? Ary mba mikisakisaha ho ahy ety akaikiko ety fa inona ary ity miafiafy be ity e! Avia e! Andriamanitra ô! Inona ary tataon'ity rangahy ity? Marina tsy. Hush! Ataoko izay aina tsy niditra tato ka! Fa maninona ary ndry no tsy miteny mihitsy e? An? Ahoana hozy ianao teo? Eken-dry ihany ve hoa le fitiavako sa ahoana ko? Tiako anie hoa ndry e! Efa herinandro izao nilazako an'izany nefa ohatran'ny tsy asian-dry sira mihitsy. Sasa-miandry ny valin-tenin-dry aho. Ka, ka zany io mbola mianatra e! Mbola tsy te. Aa aza manany amin'izany hoa ndry. Voavidintsika raha izay diploma bac izany. Ka. Hiadana anie ndry raha manaiky niaraka amiko e. Omeko an-dry daholo izay zavatra rehetra tian-dry raha manaiky ndry. Oay! Reny tamin'ireny daholo ny namako. Tsy tiako hitan'ireny ato aho ka. Andeha aloha fa manaraka indray tohizana ny resaka. Ok ary e. Andraso. Reto. Reto aloha misy vola kely mba ataon-dry goûter e. Raiso fa avy amin'ny fo feno fitiavana daholo ireny. Merci. Veloma directeur. Veloma ary e. Ireto vola ireto ihany koa anie no tena nandrasako teo e. Iza koa niaraka amin'olona ohatran'ity? Ko raha tsy manavy aho. Na ny reniko aza ve ho tia an'ity tsony? Matokia directeur e, voafehiko tsara io asa io. Ary aza asiana an'izany directeur izany aloha rehefa tsika irery no miresaka e. Manàna fatokisana amiko tonton e! Tsy vahiny amin'ity matière ity koa raha na dia mbola tsy matihanina aza. E! Raha ny fari-pahaizanao aloha no jerena dia tsy tokony handray an'ireo kilasy ireo akory ianao e! Fa amin'ny maha zana-drahalahiko anao no nanomezako anao an'io toerana io. T'inquiète pas tonton a! Tsy hanao izay hanala baraka an'ity école ity mihitsy njara. Fa izao tokoa aloha ry tonton a! Tadidinao moa ilay zazalahy lava volo ao amin'ny terminal L iny? Iza koa izany? Sa in-dalana ve? Mbola tsy haiko aloha izay anarany e! Nefa azoko antoka fa eo an-tsainao eo mihitsy ilay izy. Fa mahatsikaritra zavatra hafahafa aminy sady angaha ianao? Fa efa ela angaha izy iny nianatra tato e? Nanomboka tamin'ny classe de seconde ka hatramin'izao. Fa ahoana? Inona ny zavatra tsikaritra ao aminy e? Aa, ohatran'ny manelingelina ny masoko izany fotsiny ny fahitana azy ao am-pianarana. Iny ve tsy lamoty be? Eny e! Tsy vao ianao anie ny mpampianatra nanamarika azy ohatran'izany e! Ny zavatra tsikaritro aloha dia ilay olona masiatsiaka ireny foana no tena miresaka azy aty amiko e! Izany ve? Inona ny anton'izany hoy ianao? Ka ireny mpampianatra masiaka ireny mihitsy hono no tena rangitiniko! Rangitiny? Eny hoa! Olona mora entim-po koa aloha ilay dala raha ny fahitako azy e! Izay no tena kilemany. Te hahalala an'izany njary izany izy raha aty amiko no mitsapatsapa an! Dia efa miteny aza e! Ataoko tsy tafajanona ato amin'ity école ity intsony iny raha izany ianarany tapitapisana. Rakotr'eritreritra ny lalako makany. Dia rakotr'erikerika ny volana ho rava. Mamomamo saina ka manjary maminany fa ato anaty maizina no misy ny mazava. Ah! Ao tsara lesy ty ry bainina a! Miaiky ny inspiration an'lah indray aho tamin'ity indray mitoraka ity a! Fa ohatran'ny lalindalina ihany ilay izy rehefa tena dinihana a! Izany ve hozy ialahy? Aha! Ka tsy tokony hahagaga an'lah anie izany e! Kobon'lah ihany fa matetika ny zavatra tsara tsy hita raha tsy any amin'ny lalina. Izany an? Aha! Taiza letsy mba afindrao ato anaty finday-ako ato ity bokin'lah ity a! Ohatry ny mahaliana ahy ihany ilay izy ko! Humm! Hay liana ihany lah ny farany e! Aiza anefa ny taloha? Dry, ary inona ity ity boky anankiray ity? Aiza? Ity ve? Humm! Ahoana mahaliana an'lah angaha io sa? Ka ilay izy ary mbola tsy novakiako akory ko! Ity soratra mivandravandra be eto ity no manaitra aminy. Tantara policier lesy io ry bainina a! Anisan'ny asa manahirana ahy indrindra io amin'izao. Tena ohatran'ny tsy manana aingam-panahy amin'io tantara io mihitsy aho. Izay efa natomboka anefa moa tsy maintsy ho faranana. Fa angaha ity dia tena sarotra be mihitsy ny mamorona an'itony tantara itony e? Raha hovelariko eo anoloan'lah ny boky lehibe 60 pejy a! Inona avy moa izao no mety ho tantarain'lah hamenoana an'izany 60 pejy izany hein? Elah koa letsy a! Za angaha ity manan-talenta ohatran'ny lisany a! Famoronan-dahatsoratra kely tsy ampy dimy pejy aza ilavako ny lohako any am-pianarana ko! Inona ny lainga hoforoniko hamenoana an'izany boky 60 pejy l'lah zany? Humm! Ka ialahy anie izany dia efa mahavaly an'ilay fanontanian'lah teo e! Ilay hoe ny talenta lesy io ihany a! Ny finiavana no tena ranomainty ahafahan'lah mameno an'izay 60 pejy izay. Fa avadika lesy aloha ry bainina ny tafa a! Avadio ary e! Ary naninona ity tendrony tsy mibaosy androany a? Za ohatran'ny efa mba niandry azy a! Dry! Fa malahelo azy angaha lah? Ah! Fa ahoana? Misy zavatra izay lesy any aminy e! Lazainy vao io omeny androany nefa izy aza dia tsy tazatazana mihitsy ko! Zavatra inona lty? Zavatro ko! Sao kosa ary mba. Te hiresaka amin'ny bavin'lahy mihitsy aho fa ohatran'ny miahotra foana e. Misy zavatra mahaliana ahy aminy e. Humm. Revelona ve izy e? Afaka mifanaraka ange tsika raha. Ah, tsy izay eritreretin'lah izay mihitsy ka. Ah, ka hoe mahaliana anareo izy ko. Tsy dia izy loatra no ilaiko e. Ny toetra no tiako trandrahana sy fantarina misimisy kokoa. Mifandray amin'ilay tantara niresahantsika amin'ny Tsamy Madio ihany izany zavatra lazaiko an'lah izany. Ah, tsy azoko ka. Ny fihetsiny rehefa miresaka amin'olona ohatran'lah lesy no tena tiako hita. Misy mpandray anjara iray goavana manana toetra mitovy aminy mantsy ato amin'ity tantara ity. Fa ahoana ihany koa ary tsika ireto e? Efa mivalo izao, nefa mbola tsy tonga ihany izany prof handray antsika izany. Efa ao amin'ny salle de prof ao ary izy ko. Aiza? Le prof vaovao ve izany? Eny oa! Sady mbola sipa kely mihitsy raha ny fahitako azy teo a! Fa zany, ty kahie ty aloha letsy mba omeo andalana ka i Philo nindramiko tany aminy ty. Dia teneno izy hoe rahampitso ny hoe omeko azy ilay zavatra tao anatin'ilay kahie-ny. Adinoko tao anatin'ilay paozin'akanjo nanaovako omaly mantsy ilay izy ko. Shh! Ka maninona anefa raha indry no manantona azy dia indry no miresaka aminy fa tsy za indray no irahan-dry hitantara an'izany e! Sady araka ny resaka mitsam omaly ange dia toa hoe te hiresaka amin-dry mihitsy hono ledala e! Mahafinaritra azy hono mantsy ndry saingy tsy sahy manantona an-dry izy sao dia. Maninona? Ndalana ve? Ka efa hoe zany hoa ny kôziny tamiko e! Tena reveny mihitsy hono ndry e! Poa! Hein! Atero any Anjanamasina ny naman'lah fa tena mitombo andro aman'alina ny aretin-tsaina. Bandy ohatrin'io ve? Na atao cadeau aza tsy ilaiko. Chut! Moramora ihany rangahy ndry fa henony daholo ange izany e! Io aoriana io nge izy e! Ka na henony aza inona no rarahiko amin'izany? Sady jereo anie ity paoziny e! Ny volony brônina be ohatran'ny vodi-kofafa nefa ny vatany mahevelona ohatran'ny fil de fer. Ny akanjony efa sady môsy no mbola vasoka kely tsy misy jerena. Manoatra noho ireny olona efa old be tamin'ny taonjato kalalao ireny. Ase, ohatran'ny hoe mahita an'i dadabe anay izany aho mahita an'ity. Tena io mihitsy ngamba lesy ny bandy ratsy indrindra hitako hatramin'izay niainako a. Angamba dia hanofy ratsy foana isak'alina raha io niarahana matory. Zoako izay ka! Manaiky ny toetran-dry ity mihitsy aho ka! Sady mba vazivazy kokoa nge le teo e! Tsy hidiran'izany akory le resakay omaly fa za mihitsy no nanitatra. Miala tsiny letsy ry zandry e! Aza tezitra amin'izany lah a! Efa hain'lah ihany tendry. Tsy olana lesy zany ry bainina a! Resaka efa mahazatra izany ka tsy atao mahataitra. Izay nge le toetra nolazaiko an'lah omaly e! Izay le fihetsika nolazaiko izay. Nefa asaivo mitandrina ihany ny bavin'lah fa mety ahitany loza ny vavany e! Ampitandremo ihany izy fa mety ho vidiany lafo izay vavany navoakany androany izay. Tsy hahazaka taim-bava ohatran'izany avokoa akory ny olon-drehetra. Je crois que vous avez bien compris cette méthode, hein? Bon, effacez le tableau s'il vous plaît. Prenez vos cahiers d'exercice, faut finir la correction avant la récré. Tsikaritro miavaka amin'ny ankizy rehetra mihitsy ity tovolahy eto amin'ny farany aoriana ity a. Na ny paoziny izany na ny fihetsiny. Mbola tsy nahita azy niteny mihitsy aho na ndraim-bava aza. Eh! Dia manao blouson mainty eo amin'ny bas-fond. Za ve zany Made? Ie, au tableau. Votre nom? Lalana. Ataonao ny correction an'ilay grand B petit un. Ity ny sujet. Zo ihany aloha fa haiko tsara ity zavatra asainy ataoko ity e. Raha tsy izany angamba dia aza izay hanaovan'ity madexitmbelona ity ahy. Hitako hafahafa fijery ahy mihitsy mantsy ity vehivavy ity izany. Tena hafa raha samy izay olona mihitsy ity tovolahy ity ka. Ary sao mba tsy salama saina tsara koa ary e! Jereo fa mitsikitsiky vendrana izany izy eo amin'ny tableau eo. Tsy hay hoe inona no eritreretiny ao an-tsainy ao. Ny volony amin'izany brônina be tsy laitra ampihogo. Tsy olona hendry mihitsy aloha raha izao fahitako azy izao e! Karazan'ireny olona mahay manafin-toetra ireny mihitsy raha ny fahitako azy. He! Tsy maheno tsara angaha ianao e? Fa ahoana Made? Iza no nilaza taminao fa ny grand B no ataonao? Ny grand A aza tsy vitako any amin'ny grand B sahady ianao no mitonatonana. Angaha moa tsy ianao ihany no nilaza teo hoe grand B petit un no atao e? An? Tsy za mihitsy ange no tsy maheno tsara fa. Aza ampandainganao mihitsy aho ry iza moa? Ndalana. Aza mampandainga ahy mihitsy ianao ry Ndalana a! Anontanio ireo ankizy ireo raha niteny grand B aho teo. Ianao angamba manana problème auditif. Grand B mihitsy rangahy no nasain'i Tiana ataoko teo fa tsy diso mihitsy ny sofiko. Ny an'i Tony efa filam-bany no betsaka. Ary inona ilay mampingonongonona? Lasa alaivo ny éponge dia fafao io zavatra nataonao io. Eny ary e! Atao anie ny sitraponao. Ary za kely aza mba hianjonanjonana an! Tsy reninao mihitsy aho akory. Za nefa mbola maika ho any am-piasana avy eo. Omeko folo minitra ilay adala ka raha tsy tonga ao anatin'izay dia iny aho no lasa. Oay! Ty mamikiviky be ty zao ty ndry. Ary ho aiza k'ala izany? Sady ohatran'ny kôdikôdy be nge izany izy e! Oay! Eny fa mitsofoka ato anatin'ity quatre-quatre mijanona ity. An? Angaha moa tsy fiaran'ingahy directeur io e? Hum! Tena misy zavatra kononkononin'ireto mihitsy angamba matoa aty amin'ny toerana mangingina aty no mifamotoana. Ohatray. Ary inona ary izany ataon-dry zareo anatiny ao izany? Oay lety e! Ohatran'ny hoe safosafo Toa izany mihitsy ve ny volon'i Tily dia. Tena norohan'ity teo amin'ny molotro mihitsy aho. Tena te handoa be aza. Manantena valiny mahafa-po kosa aloha ry Tely androany a! Tsy mandry mihitsy ny saiko mieritreritra an'ireny resatsika rehetra ireny. Ka mbola misy zavatra tsy fantatrao anie ny momba ahy e! Izay no mampisalasala ahy. Ee, efa nanaiky ny amin-dry rehetra anie aho e! Na ny efa fantatro ary na ny mbola tsy fantatro dia efa nekeko daholo. Inona anefa ny atahoran-dry e? Lazao fa tsy tsy hampiova ny hevitro izany n'inon'inona e! Ka efa manana olon-tiana aho. An? Manana olon-tiana hoe ndry e? Iny indray no tsy nampoiziko a! Saingy tsy mampaninona ahy izany e! Rehefa miaraka amin-dry fotsiny aho dia ampy ahy izay e! Par silence ny fiarahantsika fa aza matahotra ndry e! Tsy ataontsika mahasakana antsika tsy hiaraka mihitsy izany! Ary etsy aloha asiana oroka kely indray ao. Andray kosa? Nahoana kosa no dia nororahan-dry ohatr'izany e? Azafady, tsy ianao akory no nororako fa ny zavatra tadidiko tamiko izay dia izay no nampandrora ahy. Azafady. Loza indray ny anarana. Tsy tanako intsony ny rorako. Afa-baraka marina. Jereo ndry ireto e! Jereo ndry ireto anaty sakaosy ireto. Hum, io jereo. Oay! Vola daholo ve ireo? Toa vola be dia be! Ampiadanako an-dry daholo ireo raha manaiky ndry e! Tena mbola tsy nahita ohatr'ireo aho hatramin'izay nahitako marina. Ee, dia mahita izany izao ndry androany ko! Sady tsy vitan'izay mahita fotsiny fa tena ho tompony mihitsy raha tian-dry izany. Jereo ity izy raha tsy mitanahaka ohatran'ireny mahita Andriamanitra ireny mijery an'ireto volo ireto. Iza anefa ianao no tsy hanaiky ahy eo e? Tsy hampafiry ny sipa kely efa mipehako raha izay ianao. Eh, tsy mahalala ny directeur angaha? Tara indray izany larin-dalana androany ko. Efa hitazako ao am-pianarana io Madianjara. Ss, alina loatra koa nge vao nampidin'ny pata omaly e. Tafatory maraina tsy satry mihitsy ilay bandy ko. Ny fitohanana koa nefa eo ankilan'izay mbola manao ny ataony. Enina moa lesy izany ry ndalana fa aleo manina aloha ny saina. Hahita raharaha amin'ity madexitin'ny ity indray zany mantsy izany ko. Soa aloha fa nanome billet d'entrée ihany tao amin'ny surveillance e. Entrée. Manao ahoana Made? Miala tsiny be dia be Made fa. Fa amin'ny firy moa izao aminao? Mba jereo kely hoe ity montre-ko ity azafady. Ka misy fitohanana be ary amin'ilay lalana voamboarina ary Made dia izay ange no. Hum! Andao mihitsy aloha ianao mivoaka. Tsy fahay tromba akory ato ka misy entrée libre sortie baranahana. Ndehana aloha mitady billet d'entrée izay vao miditra ato. Sady manelingelina anay fotsiny koa ianao. Ka efa misy billet d'entrée ity ka. Aiza? Omeo aty jereko azy. Embouteillage. Zany ve no mba excuse-nao e? Eny tompoko. Fa ireo ankizy rehetra ireo angaha tsy mba tratran'ny embouteillage aminao? Tsy manaiky an'ity aho. Ndao ho any amin'izay surveillant nanome anao an'ity. Tsy excuse mihitsy izany amiko. Ka na excuse na tsy excuse dia izay no marina e! Izay no nahatara kely ahy. Tsy afaka ny hamoron-dainga aminao mihitsy aho. Manaiky moa ianao tsara, raha tsy manaiky moa dia. Ha! Tsy vitan'izay tara ianao fa mbola sahy mamaly valy ihany koa. Impoli. Ka marina ange ny teniko ry Made e! Ifonako raha hoe nisy teny ratsy nanohana anao ny fehezanteny nolazaiko. Saka manasy koa mihitsy kay ity ianao ity ka! Mody jomoka sy be tsy miteny kay olona mpamalivaly sy mpaniratsira. Eny ity carnet ity dia ndao hiaraka amiko ho any amin'ny directeur. Tsy reninao mihitsy kory aho ka andeha hanehoanao amin'ny maha mal élevé anao. Eny arako. Ho any amin'ny directeur iny. Hanao inona any amin'ny directeur? Na aleo aloha adikako ity leçon ity e. Rehefa avy eo tsika miresaka. Tu peux t'asseoir. Merci Made. Tena nahazo indray ialahy ry Ndalana androany. Fa ahoana lty e? Ohatran'ny tena tsy reven'iny mademoiselle iny mihitsy ange lahy ry zandry e! Nareo koa moa sady efa tara no mbola be famaliana ihany ka! Na reveny aho na tsy reveny tsy raharahako izany e! Tsy aleo izay reviko mihitsy akory no alehako aty. Za koa nge tara kely dimy minitra fa tsy dia hoe tara be ohatran'ny ahoana akory e! Hianatra koa no hatongavako eto fa tsy hamonjy fotoana hoy ilay comédien iray izay. Izany tokoa moa izy ity ry zandriko. Ahoana ity ry baina e? Aiza aloha tendry e? Tsy haiko letsy e. Tsy fantatro izay nalehany. Saingy nanafatra ahy ihany aloha izy na izany aza e. Rahampitso indray hono nomeny izany zavatra elah izany. Hijanona ato Ambohivato ihany izany tsika mitsam androany sa ahoana? Aleo rangaha mijanona ato ihany e. Mbola midanika be loatra mantsy ny masoandroko. Rehefa harivariva indray mivoaka any e! Sa tsy mety amin'lah izany e? Mety izay ka! Ary aleo aloha asiana mozika milamina fotsiny ato mba hampitonitony ny température. Hum, dia inona anefa aloha no hanalan'lah andro ato e? Mbola tsy ato an-tanàna mantsy ilay ordi. Iny ihany mantsy no tena mahavariana an'lah ato an-tranoko ato ko. Tsy olana letsy izany fa tsy. Bobaka ny zavatra azontsika mitsam atao a! Fantatro koa nge fa misy boky vaovao foana ato amin'ny laha ato e! Aleo mba mamakimaky an'ireny indray aloha androany, sa ahoana? Za rahateo efa mba liana amin'izy ireny ihany hatramin'izay niarahako tamin'ny laha izay. Ok ary e! Andraso akako boky tsy andoha farafara etsy ialahy aloha. Le boky tononkalo ireny le tsy alaina a! Na aleo rangaha asiana antsa tononkalo kely mihitsy aloha eto. Za zao no otrany mba mahafinaritra ko. Sa ahoana hoy ialahy? Oadray, vao mainka tsara izany ry bainina a! Andraso. Omeko sombiny kely amin'ity tononkalon-dRabearivelo ity aloha lahy hahenoan'ny lahy ny tsirony. Ny foko nanidina ny lohateniny. Ny foko nanidina? Ohatran'ny milay izany a! Tairo ary aloha mba ho henoina izany e! Koa aizina anio re ny sisa mamoto, aizy mitambatra sy mivangongo, rotsiako mangina ny foko efa toto, ary safosafoko ny masoko bongo. Ah! Toa efa hionona izany alahelo, sy afeniko mba hijanona angaha? Oh tsia, fa ny sentoko mamelovelo, ary za tsy mandre afa-tsy fofon-drà, hoy Zizi Rabearivelo. Dia tena hoe fofon-dra mihitsy ve? Ehe, tsy nandre afa-tsy fofon-dra hono Rabearivelo tamin'io fotoana io ko. Ato nga Faby? Tendry, fa ahoana koa ity misosososo fotsiny ohatry ny omby ity e? Tsy tranon-dry ange ato e! Aza asiana olana lesy izany ry bainina a! Inona ny aton-dry an-dry? Faby nilaiko. Omeo kahie malagasy any amin'ilay any aloha ilay tsy ary Faby a! Mila manao révision kely izahay sy Prince androany fa dia sa malagasy hono izahay rahampitso. Tsy misy an'izany akia aty fa ndana miverina any an-trano dia any tadiavina. Raha tsy izany dia any amin-dalana mindrana. Zany hono lesy ry brôna be virus a! Dry! Olona hanome kahie an-dry ve dia ataon-dry an'izany kosa e! Ka tsisy manambitamby azy koa ne eo e! Nga izy irery no manana kahie azo indramina? Tsy blem lesy zany ry bainina a! Ty ara ny kahie tadiavin-dry e! Ie, misaotra. Dia tonga dia mangataha fanazavana ny amin-dalana rehefa eto ihany. Inona koa ny bain-dalana? Manontany basy amin'ny anglisy mihitsy ange ndry izany e! Sao adinondry fa Monsieur l'écrivain ange io manoloana antsika io e! Eish e! Aleo amin'izao ihany na dia izany aza e! Matahotra koa sao dia hifindrany aty Matahotra koa sao dia hifindra aty amiko ny hao amin'ity volony ohatry ny vodiko vavy ity ry takosina aminy eo. Sady olona misy fahasembanana ara-tsaina io ve hahay hampianatra? Manginy ry ka! Mankaleo be ny maheno ny feo anareo. Tsy misy afa-tsy fanambaniana sy fanamavoana ny teny aloaky ny vavan-dry. Ka zany no marina ko! Hatramin'ilay prof de français vaovao aza anie ka efa mahatsikaritra an'izany sady e! Sendra tafiara-dalana mantsy izay omaly. Nanaovany enquête be ohatran'ireny jiovavy tratra nangalatra ireny mihitsy aho. Nanontaniany ahy daholo ny momba ny dalana manontolo. Oay! Dia ahoana hozy ndry? Dia nolazaiko taminy daholo izay fantatro rehetra momba anao ko. Hay, dia ahoana hozy avy eo? Ataony tsy tafajanona ao amin'io école io hono ianao raha izy nianaranao tsapatsapaina. Tsy mahagaga izany ry Tendry a! Azy directeur ange ny sekoly ka tsy sarotra ho azy mihitsy ny hanala tsy ho isan'ny mpianatra ao intsony e! Ee, ary ndehana amin'izay ndry miala any e! Efa azon-dry izay nilain-dry dia lasa amin'izay mandeha any ka! Tsy hijanona eto koa aho e! Sao hifindran'ny virus eto. Veloma lesy ry ndalana be virus a! Lasa! Tena manorisory letsy zany ra olona marina a! Tsy ho lasa lavitra iny bavan'lah iny raha mbola tsy miova amin'ny toetrany eny a! Zany ve lty? Eto Dago ange letsy tsika Rafaby e! Vava tsy ambina kely monja dia ampy hampikoro ny fiainanao manontolo. Mety hiafaran'ny fahafatesana mihitsy aza. Fa ahoana hoe lah ka? Tsy vitsy lesy ny olona efa tratran'izany a! Matimaty foana noho ny taim-bava kely tsy noeritreretina akory. Ao ny nasian'ny olona tamin'ny fanapoizinana ara-tsakafo. Ao indray ny tratran'ny olona kendry tohana tany amin'ny toerana mangingina. Ao ny tratran'ny vorika sy ny mosavy sy ny sisa e! Zany tokoa moa ity fiainana ity ry zandry a! Aa! Aleo tokoa tandremana ihany ny vava avoaka sao ahitan-doza. Nefa ialahy ve moa dia hahavita an'izany e? Tsy fantatro. Tsara ao amin'ny fomba aho. Iza no mba hitako? Sao tsy mandre afa-tsy fofon-draha ohatran-dRabearivelo koa ialahy? Oka lesy izay Rafaby e! Mitrakala izy fa lehilahy ny tena a! Mafy letsy izao ry Malala. Mafy letsy izao. Ny anabaviko ange ity no maty e! Nahoana nisakana an'lah tsy hitomany? Tsy eo amin'lah tokoa mantsy ny toerako a! Eny e, tsapako tokoa ny alahelon'lah saingy tsy efa ampy ve izay ranomaso narotsak'elah androany izay e? Ok izay sao tsisy hararaka intsony amin'ny manaraka. Anabaviko tokana tany ange ity iny e! Tsy manana afa-tsy iny aho. Dia mba mampitandrina an'izay olon-tsy vanona namono an'i Tendry kosa aloha aho fa tsy ataoko vita moramora izao e! Ny aza tratrako fotsiny. Reto tanako roa reto mihitsy no hanapatra amin'izany habibiana fara tampony izany. Tsy azoko. Angaha moa tsy hoe nazeran'ny hamamoany tao anaty piscine indray no nahafaty azy e? Fa inona marina no tena nitranga Rafaby a? Hein? Tantarao mazava amiko e! Eny ary e! Izany hoe fa tantaraiko an'lah hatramin'ny voalohany mihitsy ilay izy. Mino an'lah ary aho e! Efa fantatrareo moa fa izay efa mianaka ihany no nipetraka tato hatramin'izay. Rabofy sy Rabainina moa miala maraina, hariva vao tonga. Za koa ohatran'izay, tendry foana no matetika tonga aloha an-tanàna amin'ilay efatra. Tonga avy niasa izy mivady afakomaly. Tamin'ny 6:30 hariva hono zareo no tonga tao an-trano. Za tamin'izany mbola an-dalana hody. Trano mihidy tsy nisy olona no nivatanin-dry zareo teto tamin'io. Nihevitra hono ry zareo fa mbola taraiky tany amin'ireny namany ireny indray Tendry. Vao tafiditra tato zareo dia. Ny jiro manazava ny tokotany no narehitro papa voalohany. Tamin'izay no nahatazana ny tavoahangy nalabiera vitsivitsy teo an-jaridaina. Efa tsy nisy n'inon'inona intsony ireo tavoahangy ireo ary nahitana zavatra maromaro toy ny hoe natao tsaky teo. Nipetraka tsara teo akaikin'ireo koa ny kitapo fitondra ny tendro mianatra. Fotoana fohy taorian'izay anefa dia nilaza ho nahatsikaritra zavatra hafahafa tao anaty piscine i Papa ary rehefa nojerena dia hay tendro efa tsy nihetsika intsony ny valapatra tao. Mbola tao anaty embouteillage n'Ambanidia iny aho no niantso ahy Papa fa hoe any amin'ny hopitaly izy telo mianaka. Namantana tany avy hatrany aho araka izany. Papa sy maman fa nigogogogo nitomany no tazako voalohany raha vao tonga tany aho. Niezaka ny nampitony azy mivady aho aloha ary niezaka nisikotra an'izay tena zava-nisy marina. Notantarain'i papa tamiko avy eo ny zava-nisy. Ary mino tokoa ry zareo fa i Tendry no nandany an'ireo labiera vitsivitsy izay hita teo an-jaridaina ireo. Mamo tsy nahazaka teny Tendry noho izany ary izany nitarika ny fianjerany tao anatin'ny piscine io. Araka ny voalazan'ny dokotera koa mantsy dia hoe nandray alikaola tokoa Tendry tamin'io fotoana io. Dia izay izay ilay tsy rin-dalana ny zava-nitranga tato. Mampalahelo e! Raha fintinina anie izany ilay tantara dia izao e! Izany hoe avy nianatra izany Tendry dia nirevirevy teo an-tokotanin'ny lisany izy ary tsy niala raha tsy tapitra ny beksa maromaro. Mamo be izy noho izany ka nianjera tao anaty piscine. Tsisy nahita ny fianjerany tao dia izay nitarika ny fahafatesany. Ialahy nefa teo nilaza fa maty nisy namono indray izy. Azon'lah hazavaina ve izany? Raha mba fantatr'ialahy mantsy fa ialahy io mihitsy no ahiahiako voalohany amin'izao zavatra izao a! Ny rojo lahy no hitako tao amin'ny piscine tao tamin'iny hariva iny. Zao letsy e! Mino an'lah? Lazaiko amin'lah aloha fa tsy fomban'ny tendry mihitsy izany mirevy ato an-tanàna izany e! Mety tsy hino ialahy raha ilazako hoe masina be mihitsy iny sipa iny rehefa ato an-trano. Ekeko koa hoe naditra sy tia revy izy saingy mbola tsy nahita azy nanao hadalana tamin'ny fisotroana izany mihitsy aho na indray mandeha aza. Aiza moa lesy no ahalalan'lah izay mety ho problème tany an? Mety nisy olana goavana sedrainy ohatra saingy tsy notantarainy tamin'isany izany dia naleo nanary dia tamin'ny fisotroana. Eny e, mety azoko inoana ihany hoe nanana olana izy, nefa na olana inona izany na olana inona dia tsy sahy hitondra revy aty an-tanàna izany mihitsy raha hitendry e. Any ivelany any ihany no samy maneho ny hadalany sy ny ditrany. Rehefa tena nandinika aho letsy dia izao ny hevitro a. Tetika nentina nanaromana ny marina daholo ireo zavatra notantaraiko tamin'lah ireo. Niniana napetraka teo an-jaridaina mihitsy ireo tavoahangy dabery ireo mba hinoana fa matin'ny hamamoana tokoa ny anabaviko. Hum, dia iza ary izany no nahavanon-doza raha izay eritrerit'elah izay no tena marina an? Dia inona koa no mety ho antony? Ary iza no ahiahian'lah amin'izany? Hum, iza hono no ahiahiako? Miezaka mangaron-dehilahy mihitsy ny edala izany an! Mbola tsy te hino aho aloha hoe le ry no tena fotony e. Namako akaiky loatra an-dalana ka sarotra amiko ny hino an'izany avy hatrany. Nefa raha izao piste izao no arahana dia tsy misy afa-tsy izy no suspect a. Hatreto aloha dia manondro azy avokoa ny porofo rehetra eto am-pelatanako. Ahoana moa no tokony hahatongavan'i Rojo lahy aty amin'ny piscine anay amin'ny fotoana toy ireny? Hum, tsy mandrimandry amin'izany mihitsy ny saiko a. Aleo aloha tohizana mangina ihany ny fanadihadiana e. Hita mihitsy hoe mifantoka lalina amin'ilay fanontaniako teo Faby a! Efa misy zavatra fantany ara ve? Interro ange hono ilay ity tsika androany ry Faby e! Nareo izany ohatran'ny tsy eo mihitsy e! Ka tena tsy hifantoka amin'izany mihitsy letsy ny saiko e! Mbola be dia be ny zavatra mampiasa ny atidohako. Inona ary ity? Atsipazo any ivelany any daholo izany blem an'lah izany. Afa-toy ato indray aloha ny saina. Manantena an'lah indray aloha za amin'ity indray mitoraka ity e! Mety tsy hanan-kahatokona mihitsy aho mantsy amin'ity ko. Dépêchez-vous, il nous reste deux heures et demie. Mijery, mijerijery be aty aminay mijanona ange mademoiselle izany e! Indrindra moa fa an-dalana. Tena tsy hikofohana mihitsy ity le aza. Oay lety e! Tena adino koa ny namono an'ilay finday. Loza indray ity marina mafy. Ao aloha vonoina haingana ity dia mbola. An'iza izay telefaonina naneno izay? Maty indray ialahy androany ry ndalana. Telefaonin'iza hoa izay naneno izay? Répondez moi. Made a! Anà le finday naneno teo fa. Hay mbola ianao ihany. Ianao ity mantsy dia tsy mety fay mihitsy an. Miala tsiny re Made fa. Omeo ahy ilay finday, ela be izany. Ity tompoko. Tsapatsapa mihitsy mantsy ianao ity ry ndalana an. Ny reninao no azonao tsapatsapaina fa tsy za mihitsy. Bon, suis moi. Ho any amin'ny directeur isika. Haingana ianao e. Trop loatra ny fahasahian'ity tovolahy ity directeur a. An? Raha tsy omena sazy henjakenjana mihitsy ny olona ohatr'itony tsy ho fay izany. An, fa miseho an'lah ho iza mihitsy moa ialahy ity ry ndalana? An? Efa lasa mpanakorontana mihitsy ao amin'io kilasy io. Tsy vao izao anie io no manondrana directeur e! Nandefitra taminy fotsiny aho hatramin'izay. Tsy tokony ho troisième avertissement intsony no omena an'io raha izay faute nataony izay e! Heveriny angamba hoe rehefa mahaloa écolage isam-bolana izy dia afaka manao izay tiany hatao. Tsy hoe. Mangina lty a! Nisy nampiteny an'lah nga zao teo? Mba fantatr'elah moa ry ndala an'ity sekoly misy an'lah ty e? Fantatr'elah? Eny tompoko, lycée privé la. Hay, ka tsy ato mihitsy le ty elah no mampiseho ny maha jiolahimboto an'lah. Alefako mody elah zao, ary tsy miverina eto elah raha tsy ny ray aman-drenin'lah no manatitra an'lah aty. Elah zany e? Ka araka ny efa fantatro hatramin'izay tompoko dia tsy eto ny ray aman-dreniko. Hay tokoa moa. Zao ary e. Eny tompoko. Omeko safidy roa elah a. Ho tazoniko aty ity finday an'lah ity a, ary tsy azon'lah alaina raha tsy amin'ny faran'ny taom-pianarana. Na omeko an'lah ity finday an'lah ity a, dia omeko miaraka amin'izay koa ny dossier an'lah. Izany hoe renvoyer elah, voaroaka. Le voalohany angamba no raisiko tompoko. Azoko ajanona ato ny finday-ako fa tsy maninona. Fa mialohan'izany nefa dia aleo mba alaiko daholo ireo zava-tsarobidy voatahiry ao anatiny. Zava-tsarobidy inona lty a? Tsisy an'izany. Ka ireo fichier elektronika marobe voatahiry ao anatiny ohatra. Le puce misy ny laharam-pinday be dia be iny koa. Ao daholo nge ny laharan'ny mpampiasa rehetra e! Tsy maintsy entiko manaraka daholo izany rehetra izany. Aa tsisy an'izany lty a! Raha ilain'lah ny finday dia omeko an'lah. Miala eto elah aorianan'izay ary aza miverina tsony. Zay mihitsy directeur a! Tsy mendrika ny hanatra tokoa ny olona hafahafa ohatr'itony. Eny ary e! Omeo ahy ny finday-ako raha izany. Omeo ahy koa ny dossier-ako ary avelao aho handeha. Ok! Tsisy manambitamby an'lah koa eto. Tsoriko amin'lah fa ny olona maniry hiditra ato amin'ity sekoly ity anie ka tohanana fotsiny ao ivelany ao e! Tsy idirako lalina indray nony amin'izany e! Omeo azy izay tadiaviny tonton a! Laisse le partir. Atombohy amin'izay ary ity revintsika mitsam ity dia ampiakaro ny veranareo e! Ok letsy e! Tsinontsinona aloha e! Elaela ihany izay tsy niarahantsika mitsam nifandom-bery izay ry zandry a! Lasa tsara ny itiavako azy mihitsy izy izany e! Tena tsy mihitsy. Ary mba niova indray izany rano fisotronareo izany angamba e! Tsy ohatran'ny mahazatra. Ka mba miova kely koa letsy indraindray. Efa miverimberina loatra ilay tononkira laza izay hoe ny omaly ihany no mbola androaniko. Mba ovaiko kely indray hoe ny omaly tsy ho androany ary ny anio tsy ho ampitso. Hay! Hafa kely indray lesy izany ry bainina. Za koa aza mba manontany tena hoe maninona indray ity no nosotroiko androany. I Tendry mantsy no mpisotro an'ity tamin'ny fahavelony. Tsaroako mihitsy ilay izay sendra tafiaraka ireny. Tsy adinony mihitsy ny komandy an'ity tavoahangy iray ity. Ny mahagaga ahy anefa dia ity karazana tavoahangy hafa mihitsy ilay hita tao an-jaridaina tamin'ilay indray hariva iry. Nolazaina fa i Tendry no nandamina tao anatiny. Ary eto koa aho vao mahatsikaritra, mahita an'ity labiera fisotro an-dalana ity aho vao mahatsikaritra. Mitovy tsy misy ivoasana amin'io mihitsy ireo tavoahangy teo an-jaridaina. Consigné daholo izy rehetra ary samy misy an'ity sonian-dRatezy barman ity avokoa. Izany hoe tato amin-dRatezy koa izany ireny labiera ireny no novidiana. Mbola tsy nahita ny tendry niditra tato akory anefa na dia indray maraina aza. Miha-mafy andro aman'alina ihany izany ahiahiko izany. Fa ahoana Rafaby a? Toy ilaozanareo mandinika an'ity tavoahaniko ity fotsiny. Ah, misy zavatra nahalasa kely ny saiko letsy teo ry Jandry e. Fa ahoana tokoa moa ity elah hoe voaroaka ity e? Fa tsy voa mafy ihany ve lah amin'izany? Efa miha manakaiky ange ity ny fanadinana e. Inona moa lesy no tokony hahavoa mafy eo? Dia ahoana izany izao ny hevitr'ialahy amin'izao e? Ahoana ny fihetseham-pon'lah amin'izao olona voadakan'ny olona izao? Ka inona intsony moa no ambarako eo e? Tsy manan-kolazaina intsony afa-tsy ny hoe halako izao. Fa ahoana tokoa aloha ny tena fandehany tao e? Ohatran'ny hoe ialahy mihitsy ange no niseho milay nanala tena raha ny fitantaran'i Made azy e. Ka tsy nety tamiko ry bainina ny condition napetrany a! Tonga dia naleoko niala. Condition inona ity e? Ka hoe ajanony eo amin'ny directeur hono ny findaiko ary tsy omena ahy raha tsy amin'ny faran'ny taom-pianarana, zany ve dia mba mety? Ka efa lalàna mifehy ny sekoly kosa ange letsy izany e! Ô letia, miantoka ny fiainako iray manontolo ange ity ny finday iny ry Faby e! Ahoana mihitsy moa no anekeko an'izany? Sady angaha koa moa raha naneno indray mandeha izy dia haneno foana mandavantaona? Eny e, mino koa aho fa tsy maintsy mbola hiandrikandry toa namelezana an'lah foana iny vehivavy iny. Raha hoe mbola mijanona tao ialahy? Za koa aloha mino an'izany e. Asa hoe ny hamotika ny fiainako mihitsy ve no tanjony sa ahoana? Niady mafy ho an'ny fandroahana mihitsy ange ity izy omaly izay e. Tsy navela niaro tena teo anatrehan'ny directeur mihitsy aho na indray mandeha aza. Ny azy ihany no nasisiny. Eny e. Mety hoe namotika ahy iny saingy tsy nahasimba. Izay namotika anefa dia tsy maintsy ho potehina ihany koa indray andro any. Hum. Inona indray izao ny hevitr'izany kafary izany? Tsy efa mifono zavatra hafahafa indray ve izany tenin'i Lery izany? Araka ny fanadihadiana nataoko tamin'ny mponina manodidina aloha dia hoe nisy fiara quat-quatre miloko gris izany hono nijanona tao akaikin'ny vavahady tao tamin'ny fotoana nahafaty an'i Tendry. Niala 15 minitra talohan'ny nahatongavan'i Papa sy Maman hono io fiara io raha ny information rehetra azoko no zohina. Dia mety ho fiaran'iza anefa ka. Ilay izy hoe nijanona tao akaikin'ny vavahady no mahagaga ahy. Mino aho rangahy fa tsy misy idirany amin'izao raharaha izao mihitsy izany an! Ity vaovao vao azoko androany ity koa izao no mampieritreritra ako. Mbola nandalo tao amin'ilay resto bar falehan'izany Tendry tamin'iny hariva iny. Izay no nambaran'ilay bandy miasa ao amin'io resto bar io. Izy irery hono no nisotrosotro tao sady tsy naharitra ela akory dia lasa. Hum. Ary sao mba marina ihany ary ilay tenin-dalana hoe nanana olana nampiady saina azy tokoa Tendry e. Tsy fanaony mantsy izany miditra irery eny anaty bar izany raha fahafantarako azy. Ah. Aleo ny ampitso no hamaly an'izany rehetrarehetra izany e. Fa tsy mahatoky lolo koa aloha ireny tenin-dalana ireny a! Mino mihitsy aho fa mifono zavatra hafahafa indray ireny kafara nataony ireny. Nolazainy fa nanimba ny fiainany ny Mademoiselle Njara. Nolazainy fa niady mafy ho an'ny fandroahana azy Mademoiselle. Izay namotika hoy izy dia tsy maintsy ho potehina ihany koa indray andro any. Toa tsaroako ihany ilay tenin'ny adala indray andro ry hoe izay mankahala ahy dia mba halako ihany koa. Ary izay halako dia fahavaloko. Nankahala mafy azy Tendry fahavelony. Dia ireny ny loza nanjo azy. Fahafatesana avy hatrany fa tsy mba zavatra hafa akory. Mbola mankahala mafy azy koa nefa ity Mademoiselle Njara. Asa hoe inona indray no mety hahatambo miandry azy? Hum, za aloha dia miandry fotsiny e. Miandry an'izay mety ho fahavoazan'i Mademoiselle Njara aloha za amin'izao. Raha tia tokoa tanteraka izany eritreritro izany dia tena tsy isalasalana intsony fa tena olon-doza tsy vanona ity ndalana ity. Mandrosoa! Bonjour tonton. Hay ve Njara e! Mazoa toerana. Merci. Reko teo hoe nampiantso ahy hono ianao? Fa misy inona ry tonton? Ee, nampiantso anao tokoa ary Njara e! Resaka momba ny asa ihany no niantsoako anao fa tsisy inona akory e! Oui, je vous écoute. Misy problème angaha sa? Misy problème tokoa e! Ah oui? Eny e, je suis toujours là pour vous aider. Aa, mangina aloha ianao e! Aza tapahanao ny teniko. Izao ilay olana ka henoy tsara aho a! Tsikaritro ho lasa marisarisa mihitsy ity kilasy iray tazominao ity hatramin'izay nahatongavanao izay a! Mitaraina mihitsy ny mpianatra fa matetika loatra ianao no tsy tonga. Ny fahatarana moa amin'izany manginy fotsiny. Amin'ny fito ny ora fidirana nefa amin'ny valo latsaka fefany nareo vao miditra ato an-dakilasy. Hay ve e! Misy zava-dehibe manahirana foana anie ry tonton e! Izay no mahatonga tsy maintsy manapaka. Efa mametraka exercice foana koa aho na dia tsy tonga aza anie e! Ka tsy mety izany e! Amboary tsara mihitsy ny fandaharam-potoananao manomboka izao ka. Tonton koa, efa hainao ihany anie fa sady manenjika ny fianarako koa aho e! Tsy maintsy mitady fidiram-bola hafa koa aho fa tsy mahavita ny karamako ato. Izao ary e! Misy vahaolana ho anao ity raha izany. Atsaharo any izany asa hafa ataonao izany fa ho ampidiriko ao anatin'izay afera iray izay ianao. Afera? Eny hoa! Afera milamina be izany fa aza matahotra ianao e! Sady tsotra izany no tsy mandany fotoana nefa ahazoana vola betsaka. Afera inona moa ilay izy e? Oay, tapitra sady koa ny fakan-drivotra. Andraso tonga dia omeko anao ilay video mampiseho an'ilay asa ho ataonao e. Afaka mandinika azy tsara ianao androany tontolo. Ok ary e! Ndalana! Oltiry ndalana ao ihany ve lah? Mandrosoa lesy e! Dry, ary vao avy natory mihitsy angaha ialahy zany e? Ka inona moa lesy ny mahamaika ahy eo? Efa tsy mamonjy fotoana ohatran'ny taloha intsony ange aho izao e! Natory maraina mihitsy koa aho androany fa mafy loatra lesy izay asanay tamin'ny alina izay e! Fa angaha aloha lesy any tsy mianatra e hein? Angaha moa tsy tokony manao français lesy any izao? Tena sahotaka be nge lty ao am-pianarana ao amin'izao e! Fifanjevoana be ao amin'izao ory iresahantsika sy ialahy izao. Fa sahotaka be ahoana lty Rafaby a! Tsy azoko mihitsy. Efa hoe grave hoa. Fa misy inona? Mamay be mihitsy izao any amin'izao. Tena mbola tsy nahita crime ohatran'izany aho lty hatramin'izay niainako a! Mbola mangovitra mihitsy ange lty ny lohaliko hatramin'izao. Tantarao ela izy ry bainina. Zao ary e, olona tsara aho. Mbola tao anaty bus aho dia nahatazana olona maro be nisavorovoro teo am-baravaram-pianarana. Mazava ho azy fa mpianatra ny ankamaroan'ireo. Nisy mpampianatra maromaro koa anefa teo e, sady nisy olon-tsotra maro be. Nisy polisy vitsivitsy koa nivezivezy nivoaka sy niditra teo. Dia nanontany tena aho hoe maninona ary ireto mpianatra ireto no tsy ampidirina fa avela eto ivelany eto fotsiny. Ny ora tamin'io efa ny fito sasany, izany hoe efa dila 30 minitra be izao izany ny ora fidirana. Bandy akama koa nilaza tamiko ny zava-nisy tao fa. Dia inona ny zava-nisy tao anatiny tao? Zava-doza tsy nisy toy izany hoa fa elah nga ahoana e? ahoana? Hita faty vao maraina tao amin'ny salle de prof nge hono mademoiselle Njara e! Tena tsy nahataitra an'i Nedala akory ny zavatra nolazaiko. Dia tohizo ary fa inona ary ity? Iny nikasa hiditra tao amin'ny salle de prof iny indrindra hono directeur sy monsieur Flavien tamin'izany. Zavatra mahatsiravina anefa ny niandry azy ireo vao nisokafana ny varavarana. Nikorontana ambony ambany hono ny fanaka rehetra sady niparitaka eran'ny trano avokoa ny dossier rehetrarehetra tao. Nihosin-drà ny salle manontolo ary hitan-dry zareo nivalapatra teo ampovoan-trano ny fatin'i Mademoiselle Njara. Efa nisaraka tamin'ny vatany hono ange lty ny lohany e! Zany ve lty? Tena grave ange lty zany Rafaby e! Zany hoe tamin'ny alina zany le olon-dratsy no nanao ny asa ratsiny e! Tamin'ny hariva moa zany no marimarina kokoa e! Mady Njara foana mantsy no tratra farany eo ko! Azon'lah tsara mihitsy le izy. Zavatra nataon'lah koa ve moa tsy ho hain'lah amin'ny antsipiriany e! Eo lah no mody gisa eo. Eh, dia izany izany letsy ny zava-nitranga tany e. Tandrintandrema ihany f'efa tsy milamina intsony ity tany ity a! Fa ndeha hiodina kely ihany aloha letsy e. Mety hiverina eto amin'lah eto ihany aho avy eo. Ok letsy e. Tena mihoron-koditra tanteraka aho mieritreritra an'izao zava-mitranga izao ka. Dia tena vita an-dalana tokoa ve e? Tena tsy mino aho. Tena tsy misy tandroka marina ny ratsy ka. Mba tsotra ihany ange ilay bandy iny hatramin'izay e. Nefa dia vitan'ny nedala ny namono an'i Tendry sy Mahadianjara. Olona roa be izao. Ah. Henjana aloha lery e. Tena henjana. Henjana lery amin'iny lafiny iray iny nefa vendrana ihany koa amin'ny lafiny iray. Tsy fantany fa be dia be ange ny trace azo anarahana azy amin'izao crime vitany izao e. Indrindra moa fa tamin'ny famonoana an'i Tendry. Anisan'izany izao iny rojo latsaka tao anaty piscine iny. Ny sonian-dRadezy barman tavela amin'ireo tavoahangy dabiera koa izao tsy fantany akory. Ny vava tsy ambina isak'izay mihetsika moa dia tsy lazaina intsony. Na izany aza anefa dia mbola tsy ampy hitazonana azy ireo porofo ireo. Ny amin'i Mademoiselle Njara aloha tsy raharahako e. Aferan-dry zareo manokana iny. Ny anabaviko ihany no fantatro. Miala tsiny amin'lah kosa aloha za ry Ndalana a! Miala tsiny amin'lah fa namako akaiky loatra elah! Reto tanako roa reto mihitsy no hanapotipotika an'lah raha mitombina tokoa ny ahiahiko. Tsy ho zakan'lah ny valifatiko. Efa namaly faty koa ialahy ka tsy maintsy ho valiana faty e. Ialahy ihany koa no nampianatra ahy an'izany fomba fisainana izany. Eny e. Tsy laharam-pahamehana aloha izany valifaty izany. Izay hafen'ny porofo aloha izao no tokony homasoana. Manomboka mahatsikaritra zavatra hafa koa mantsy aho amin'izao. Zavatra hafa mahatonga misalasala be ihany. Fa ity hoe tantara iray nosoratan'i Nedal ity koa no toa mahalasa saina. Azoko tsy natao anaty ordinateur lery ilay izy. Ohatran'ny mifono hevitra hafahafa izany. Vono olona sy mistery ohatran'izao koa ny haingan'ity tantara ity. Dia ohatran'ny hoe izao tantara iainana izao mihitsy no dikany eto. Mbola tsy nitranga akory aloha izao rehetra izao dia efa voasoratra ity ampahana tantara ity. Toy ny hoe izay zavatra voasoratra ato dia tanterahan'ny adala tokoa. Tena hafahafa ka. Raha izany ange dia mbola hovitainko directeur e! Tena tsy isalasalana izany. Aleo rangaha tongavana tampoka any iny ahitana an'izay ataony irery ao an-tranony ao e. Tsy ampoizin'ny adala mihitsy izao ny fahatongavako aty a! Vao teo aho mantsy nilaza hoe rahampitso indray aho vao mety ho tonga aty. Tonga dia hidirako tampoka ato an-tranony ato iny. Aleo koa aloha mailo ihany fa tsy fantatro izay mety hitranga ato a! Efa ato am-balahako ato koa ny poletan-dRabainina. Avoakako avy hatrany ity vao mitady ho ratsy ny tantara. Naleo aloha rangaha tsikiloviny etsy am-baravarankely etsy ataony ato a. Avy eo izay vao miditra tampoka. Dry, ary miherihery indray ange ilay ity izany e. Aleo henoina tsara e. Izay tian'iza moa no tanterahina eo e? Moa tsy izay tiako ihany e? Za no nanokatra ny kahie hozy le mpanoratra raha izay, ety an-tanako ny penina. Za no nanoratra ary izay tiako atao faran'ny tantara. Izay nafafiny ihany koa no mba asaiko tsinjaina e! Ny lalàn'ny natiora ihany no arahako. Mendrika ny iray avy folo na 20 heny tamin'ny vola afafy ny mpijinja. Namafy rivotra izy ka nijinja tadio. Namafy erikerika izy ka nijinja tsunami. Vita soamatsara ny valifaty. Izay teny lafaran'izay mihitsy no tena nandrasako a! Enregistré ato anaty finday ato avokoa izany tenin'lah rehetra izany. Ary aleo mody miditra amin'izay. Aiza izany randalana? Inona indray izao mampimeriry an'lah ato izao e? Oay Faby! Toa miverina indray koa ity ialahy. Misy adino indray nga sa? Misy zavatra adinoko tokoa letsy dia izay hiverenako aty io a! Fa inona indray aloha ity mampimeriry an'lah ity e? Hay ve! Misy zavatra mampime lesy ato anaty ordi ato a! Zay le mampime rery. Le tantara mitantara loza ndray zao ty eo anoloan'ny ledala ty. Io foana no mody andilahan'la olana eo. Tsikaritro lasa hafahafa mihitsy le bandy ty hatramin'izay nahafaty ny zandriny zay a! Ze zavatra jeren'ny masony rehetra dia mahalasa ambiroa azy avokoa. Tsapako mihitsy hoe manara-maso an'izay ataoko izany ilay ty. Izao indray dia tongatonga tampotampoka tsy hoe ahoana izany. Heveriny fa tsy fantatro angamba ny ao an-tsainy ao. Miahy mafy mihitsy ilay adala io ka. Ary misy antony ao matoa izy miahy an'lah ry ndalana. Nitsikitsika tsy mandeha foana fa ao. Iza zao no mahalala raha henon'i lery teo indray ny teniko rehetra teo? Fa tsisy tsy miresaka an'izao zava-miseho izao ny olon-drehetra ato amin'ity sekoly ity. Hatrany amin'ny kely indrindra ka hatrany amin'ny lehibe indrindra. Ny anaran-dalana no ambentin-teny erak'izao kilasy rehetra izao. Tazomin'ny polisy ihany ny dalana izao. Ahiahiana amin'izao fahafatesan'i Matenjaro izao koa hono ny adala. Hitan'ny polisy tao ambanin'ny fatin'i Mademoiselle Njara hono ny porte-à-feu an'i Lery. Misy zavatra mahagaga ahy ihany amin'izao tantara izao ka. Raha izao fandehan-javatra rehetra izao no jerena dia tokony tsy hisalasala intsony aho fa izy no namono nahafaty an'i Tendry. Ny vavan-draha teo koa no efa nilokaloka omaly fa vitany soamatsara ny valifaty nadalany. Manomboka mahatsikaritra zavatra hafahafa koa nefa aho eo ankilan'izay a! Fa zavatra hafa mahatonga misalasala be ihany. Mahatonga manontany tena ihany hoe iza marina ary no meloka? Rehefa tena nataoko ny fandinihana dia hitako fa misy ifandraisany amin'ity tantara ity ihany ilay hoe fiara quat-quatre nijanona teo akaikin'ny vavahady. Inona no nataon'io fiara io teo am-bavahady tamin'iny hariva iny? Fotoana fohy dia fohy monja anefa no nijanonan'io fiara io teo raha ny fanadihadiana nataoko. Eh! Eh! Inona ity mahavariana an'lah eto an-davarangana eto a? Ny mpiara-mianatra amin'lah rehetra izao efa tapitra tafiditra daholo. Ah, eny tokoa. Variana loatra tokoa aho. Manana olana indray nga ilah ty? Aa, tsy izany ka. Variana fotsiny aho mieritreritra hoe aiza tokoa ary ny marina amin'izao raharaha izao. Raharaha inona loatra ity mampiasa ny sain'lah ty e? Ary ny fahafatesan'i Tendry reniko? Fahafatesan'i Tendry? Angaha moa tsy fahafatesana toy ny fahafatesana rehetra ihany ireny e? Tsy hitako izay mampiasa ny sain'lah amin'izany. Ny fahafatesan'i Mademoiselle re no tiako lazaina Monsieur le Directeur a! Efa miasa loatra koa ange ny saiko e! Hay ve e! Inona moa no tokony hiasan'lah saina amin'izany e? Ny fianaran'lah atao tsara. Anjaran'ny polisy ny mikaroka ny marina momba an'izany. Fa efa henon'lah tokoa ve aloha ny vaovao e? Vaovao inona moa izany ramose? Voarohirohy amin'izao raharaha izao anie ilay naman'i se iny e! Ah, ie, vao henoko vao teo koa izany ka. Za aza ange saika tsy nino e! Ny dalana koa ve dia hahavita an'izany? Eii, entin'ilay toe-tsaina lomorina ve tsy ireny a! Fihetseham-po kely tsy dia mankaiza ny hanaovana zavatra tsy am-piheverana. Heverin'lah fa moramora moa ny sazy miandry azy amin'izao habibiana vitany izao? Huh! Soa ihany aza elah fa mba tsy notaominy niaraka taminy hanao ny hadalany ko! Mavesabesatra ihany izany tontolo androko androany izay ka. Tsaroako manevitevika ahy mihitsy izany firifako izany. Grave koa aloha ity mipetra-drery ity e. Ny tena daholo no manenjika an'izao rehetra rehetra izao. Papa sy maman mbola nijanona any ambanivohitra ary tsy hiverina raha tsy amin'ny volana ambony. Mangina dia mangina ato an-tanàna. Tena lasa haolohaolo mihitsy. Ohatran'izao anefa izay sy Tendry efa mifanasa vangy eran'ny trano taloha. Aleo rangahy alefa ny télé a. Na dia hanalana fahanginana fotsiny ihany aza. Aleoko mijerijery an'ity ihany na dia tsy hifantoka ato akory aza ny saina. Hum. Amin'ny 07h izao. Mbola ho ela vao tonga ny torimaso. Dry. Oay e! Ary mba inona ary itsy misisika etsy am-baravarankely itsy izany? Vao niditra teo aho dia efa nahatsikaritra azy io nefa. Hum, ao hoe jereko. Dry. Taratasy ity. Mba iza ara no nanatitra an'ity teto? Sora-baventy mivandravandra be ny ato. Inona hono izany lazainy? Andraso e! Atsaharo ny fanenjehan'lah raha tsy tian'lah ny hanaraka ny dian-tsandrin'lah. Tsy hahazo ahy mihitsy ialahy na hiodina havia na hiodina havanana fa maninona? Fa iza no nanatitra an'ity teto e? Hum, ilay olona namono an'i Tendry ity mandrahona ahy ity raha ny fahazoako azy. Dia sanatria olon-dalana ve? Fa angaha moa ny dalana tsy any amin'ny polisy amin'izao fotoana izao? Dia iza ary izany no ambadik'izao zavatra izao e? Hum, tena mahagaga ahy izao rangaha. Ary aleo mitandrina tsara manomboka eto fa tsy fantatro izay hahafitsiko izao mistery izao a! Ary averiko ihany fa mbola tsy nikasa hikitika amin'i Madenjara mihitsy aho na dia teo aza ireny zava-nitranga tany am-pianarana ireny. Mahagaga ny nahatongavan'iny porte fahiny tao amin'ny salle des profs. Efa ho iray volana izao no tsy nivezivezeko tao amin'io sekoly io intsony. Efa ho iray volana ihany koa izao no tsy nahitako intsony an'iny porte fahiny. Nihevitra aho fa hoe very izy iny. Tsy tsaroako nefa hoe taiza na taiza ny toerana nahavery azy. Gaga anefa aho raha nilazana fa Hita tao amin'ny salle des profs niaraka tamin'ny fatin'i Madi ilay izy, nefa dia tsoriko aminao inspecteur fa mbola tsy nitsahan'ny tongotro akory nefa io salle des profs io na indray maraina aza. Azoko ihany ity le vidéo fa ela ny ela. Efa niangaviana ery ry zareo tao amin'ny resto bar vao nanaiky hanome an'ity vidéo ity. Huh. Soa ihany aloha fa misy caméra de surveillance ao amin'io resto bar io e. Ity vidéo ity no ahafahana manaporofo hoe i Tendry Hery tokoa ve no nisotrosotro tao tamin'iny sa nisy olon-kafa. Aiza moa ilay vidéo teo? Hum, ity eto. Sa aleo rangaha vonona any ity jiro ity fa manelingelina maso fotsiny e. Zay ahay. Ary aleo mifantoka ato amin'izay. Hum. Iny izao tendro fa niditra. Ie, avy dia naka toerana eo akaikin'ny varavarana avy hatrany. Iny fa nanatitra labiera kely iray ilay serveur. Ary tena izy irery tokoa fa tsy nisy namana araka ilay nieritreretiko a! Aha, ireny indray izao a, misy olona hafa miditra. Ary reny indray izao a, misy olona hafa miditra. Mifeno mifeno ihany ny latabatra rehetra. Mbola tendry irery aloha hatreto ny eto amin'ity latabatra iray ity e. Mbola ça va tsara koa raha izao paozipaoziny izao. Ary misy fiara vao tonga io ivelany io izany an! Hum. Dia iny tendry fa nitsangana moramora. Avy dia nitsofoka ao anatin'ilay fiara avy hatrany. Ny tapany ambany amin'ilay fiara ity ihany nefa no tazana eto. Tsy fantatra hoe iza no tao anatiny na iza. Ny azo antoka fotsiny dia hoe quatre quatre ity fiara ity, quatre quatre miloko gris. Ie, quatre quatre gris koa anefa ilay hoe nijanona tao am-bavahady tao tamin'iny an. Andraso hoe iny fa lasa ilay fiara. Mino marimarina fa ity fiara ity ihany izany ilay tonga tao am-bavahady izany an. An'iza ary izany io fiara io e? Izay olona tao anatin'ity fiara ity mihitsy izany no mila fantarina. Dry. Ary ny sofiko ve no lalodalovana sa misy olona mandehandeha ao ambany ao izany e? Humm, tena olona mihitsy izany mivezivezy izany ka! Zany fa miakatra any amin'ny tohatra. Iza ary izany e? Dia sanatria ho jiolahy ve? Efa any an-dalantsarany sahady izy izany. Aleo rangaha jerena any e! Dre! Toa tsy misy n'inon'inona akory ary aty an-dalantsara aty ko. Ary ohatran'ny efa any amin'ny salon any indray ange izy izany e! Alehako any mihitsy rangaha izany e! Humm! Tena tsy misy n'iza n'iza ato a! Oay! Iza koa no tazako niserana tao anaty fitaratra iny? Nisy olona nitsoriaka tetsy an-dalantsara tetsy. Tena tazako avy eto amin'ity fitaratra lehibe ity ny tapany ambany. Tsy taratry ny jiro ny endriny dia. tsy hitako tsara. Iza ary iny? Manao blouson lava be sady manao gants. Tsikaritro nisy basy ihany koa teny an-tanany havia. Oay, zany fa miverina aty amin'ny salon indray. Tena mangovitra ny lohaliko marina. Zay ialahy vao tena ho faty Rafaby e. Tena miha manakaiky izy izany. Hiantso vonjy ve izany sa misy olona indray koa ve izany any am-bavahady any izany e? Iza izany? Tena grave indray ireny omaly alina ireny ka. Tena efa saika matin'ny tahotra mihitsy aho. Fa mba iza loatra ary iny olona iny e? Nanao blouson be marron le izy, manao gants maintimainty sady nivimbina basy. Raha tsy naneno tampoka zany ny sonnerie dia efa matin'iny tato aho a! Vao henon'iny olona iny hoe nisy olona tany am-bavahady dia lasa nandositra izy. Soa aloha fa tonga tamiko dadatoa e! Raha tsy izany angamba dia tsy haiko intsony izay nahazo ahy tato. Azoko antoka aloha fa iny ihany ilay nanatitra an'ilay taratasy tao am-baravarankely e! Azoko antoka koa fa iny ihany no ao ambadik'ilay quatre quatre gris mampiahiahy ity. Tena aleo mailo tsara amin'izay manomboka eto fa miharatsy ity tantara ity a! Efa sahy miditra ato an-trano mihitsy ny fahavalo. Hum. Tsy atao manalavitra intsony ity basy ity fa tsy fantatra izay mbola hitranga eto. Dre, misy olona tonga indray izany. Aleo aloha hoe tsikilovina etsy am-baravarankely etsy e. Oay! Indalana! Tena indalana io ambavahady io. Angaha moa tsy hoe any amin'ny polisy indray le ty ka? Ary mety le ty ihany izany no tonga tato tamin'iny alina iny a! Aleo aloha vohaina ihany e! Mailo tsara fotsiny fa tsy fantatra intsony izay marina amin'izao. Dia zay sy zay lesy ny tany Rafaby e! Mbola tsy mahazo miala lavitra ny tanàna efa na izany aza. Tsy maintsy mbola hiantso ahy mantsy ry zalahy. Dia tsy mba matahotra ve lty ialahy ry Ndalana? Heverin'lah fa moramora moa ny sazy miandry an'lah raha. Inona moa no tokony hampatahotra ahy an? Za ange lty tsy nanota e! Tsy fantatro izay fomba nahatongavan'iny portefeuille-ko iny tao amin'ny salle des profs. Mino elah tsara, tsy mino elah tsy raharahako. Ary matoa koa nge ry zalahy polisy namoaka ohatran'izao dia misy antony ao e! Fa zany aloha ihany Rafaby e! Efa mba manahoana aloha zao ny tohin'le fikarohana nataon'lah io? Mbola manjavozavo letsy e! Eto am-pandinihana an'iny mihitsy aho zao no tonga elah. Oay! Fa misy vidéo vao azoko omaly zao ty. Vidéo azo tamin'ny caméra de surveillance an'ilay resto bar falehan'i Tendry. Aiza izany vidéo izany Rafaby? Lasa. Hum. Asehoko an'lah ty. Io. Jereo an'lah tsara. Eo elisy. Ny zava-dehibe aloha dia ny fahalalana hoe naterin'ity fiara ity Tendry tamin'ilay hariva nahafatesany. Fa ahoana moa izany ny ilazan'lah hoe nanatitra azy io fiara io? Ka fotoana fohy taorianan'io ange dia hita nijanona tao akaikin'ny vavahadina indray io fiara io e! Tsy afa-miala amin'izao raharaha izao mihitsy izay olona nitondra an'ity fiara ity. Izay olona izay no namono an'i Tendry. Ary mbola mikasa hamono ahy koa amin'izao. Mikasa hamono an'lah? Fa hamono an'lah amin'ny ahoana e? Hein? Hay tokoa moa mbola tsy notantaraiko an'lah. Nisy nanatitra taratasy fandrahonana ange ity teto tamin'ny faran'ny herinandro teo e. Ajanony hono ny fanenjehana azy raha tsy tiako ny hanaraka an'i Tendry. Izany ve Rafaby? Hum! Efa manomboka miharatsy nge ity izy izany e! Fa angaha izay fotsiny hoy ialahy? Fa ahoana e? Efa tafiditra tato an-trano mihitsy izy tamin'ny alina. Efa nikasa hamono ahy mihitsy izy raha ny fahalalako azy. Soa ihany fa tonga tamiko dadatoa. Mahafantatra an'lah tsara anie izany olona io raha izany e! Ary tsy lavitra fa mety eto akaikin'ny lisany eto ihany. Dia mety ho iza anefa? Ilay olona tompon'ilay fiara ihany letsy io a! Izay ilay olona izay no tompon'antoka amin'izao rehetra rehetra izao. Ka tsy fantatr'elah ange izay tena marina e! Mety hoe nanatitra an'i Tendry fotsiny izy dia lasa. Tsy misy idirany intsony izay nataon'i Tendry taorianan'izay. Inona mihitsy ary no tian'ilay tia hatao? Ohatran'ny toherin'ny adala foana izay teneniko rehetra. Fa elah zany dia mbola mino ihany hoe nirevirery tato tokoa Tendry. Jereo ny lahatsara anefa ity vidéo ity. Tamin'ny enina latsaka dimy ilay fiara no niala teo anoloan'ny restaurant. Tamin'ny 6:15 izy dia efa tonga tao am-bavahady sahady. Izany hoe tsy nihodinkodina mihitsy izany ry zareo fa tonga dia nody avy hatrany. Fotoana fohy dia fohy monja anefa no nijanonan'io fiara io tao ivelany tao. Vao lasa ny 15 minitra dia tonga papa sy maman. Izany hoe 15 minitra talohan'ny nahatongavan'izy mivady no tonga teto ity endry sy ity fiara ity. Izay 15 minitra izay ve izany dia nahalany nitendry an'ireo labiera hita teo an-jaridaina ireo amin'lah? Mba mitombina ve izany? Ka mety hoe. Mazava be letsy izany ry Ndalana a! Elah ohatry ny faly manohatra ny hevitro fotsiny. Tsy tokony hidilina hevitra amiko intsony ity teniko ity. Efa novonoina tao anaty fiara Tendry. Ny fatiny sisa iny mody natsipy tao anaty piscine iny. Mody nasiana an'ireo tavoahangy nalabe ireo tao an-jaridaina avy eo. Mba hahafahana mino fa matin'ny hamamoana tokoa ny anabaviko. Mazava be izany. Izay ahitana ny tompon'ity fiara ity izany izao no tokony hoheverina. Humm, dia ahoana ary ny atao e? Amin'ny fomba ahoana no ahitan'ny lahy an'io fiara io? Quat-quatre be dia be eran'ny tanàna io ko! Misy hevitra letsy ity e! Amin'ireto trano manodidina ny resto ireto tsika no hangataka vidéo mirakitra ny zava-niseho teo amin'ny arabe. Tsy maintsy misy manana caméra de surveillance ireo tranobe eo ivelany eo ireo. Tsy maintsy ho hita ao anatin'izany vidéo izany hoe iza no olona nitondra an'io fiara io. Eny ara ko! Inona moa no andrasana fa ndao tonga dia hitady an'izany vidéo izany ara ko! Tsy afaka aloha za raha izao e! Aleo amin'ny larobia any makany. Hain'lah ihany mantsy fa mbola ao anaty examen mihitsy zay amin'izao ko! Tsy maintsy mi-battre hatrany an-trano indray izany lahy ry Fabiko. Efa ny 10 ora alina izao. Ity lalana ity nefa mangina sady maizimaizina be. Tsy ahitana mpandalo intsony na dia iray aza. Tena zary hery sisa. Za ko lany andro nitety an'ireto trano maro be teto akaikin'ny barako. Sahirana mihitsy aho vao nahazo an'ity vidéo ity. Mino aho fa ity ny fanalahidy farany amin'izao mistery izao e. Tsy andriko izany izay hahatongavana any an-trano hijerena an'ity. Oay! Ary ohatran'ny misy manaraka ange za zany e! Sa mpandalo tratra alina toa ahy ihany koa ity misalobolobona be ato aorianako ato ity e! Hum! Tena manaraka ahy mihitsy ity ka! Jereo fa mandeha mafy aho dia mandeha mafy koa izy. Mihazakazaka mihitsy rangahy fa tsy lasa ity a! Lasa manao dia maika indray izy. Tena olon-dratsy mihitsy ity ka. Somary mahia aloha raha ny fahitako azy ity koa. Sao mba hindalana kosa ary. Mety efa fantany angamba ny fisian'ity vidéo aty amiko ity dia izay no nanenjehany ahy. Hay! Kay tena tafintohana! Ah! Kay! Hay! Maty aloalo! Kay! Hay! Tena marary izy izany. Loza ray loza roa fa ty vao tena ratsy a! Ny adala anefa ity miha manantona ihany. Sady nisy zavatra navoakany ange ihany aho mba lany izany e! Ela ny ela fa izay ialahy ry Faby vao tena ho faty a! Aleo rangahy ezahana takarina ihany ilay basy tao anaty kitapoko ato a! Tsisy resy tsy miady izany eto. Aiza ary izany e? Tsy mety voatsapan-tanako mihitsy ilay izy dia sanatria ve ka adinoko any an-trano ve? Ity nefa efa namahana ny basiny sahady raha vao nahita nikarokaroka tato. Andriamanitra ô, ampio aho. Tena efa manitsitra ny tanako tifitra ahy ity. Tena vaky ratsy. Tena saika tsy tonga tato an-trano aho ilay omaly iny an. Misaotra an'Andriamanitra aloha fa mba nahita taxi ihany e. Tena tsy tonga taty mihitsy aho raha ireny etahako omaly ireny. Tena saiky maty aho. Soa ihany aloha fa mba nisy an'ity basin-dRabainina ity e. Efa tany amin'ny morgue aho ohatran'izay raha tsy nisy azy ity. Tsy haiko aloha hoe maty ihany ve ny-dalana sa tsia e. Rehefa hitako hoe lavo fotsiny izy dia lasa. Rehefa hitako hoe lavo fotsiny izy dia lasa nitsoaka. Tsy hay mantsy izay namany mbola niafina tamiko. Ary aleo aloha jerena amin'izay ilay vidéo. Tsy nahavita nijery azy ity intsony aho mantsy omaly ko. Ahoana lesy Rafaby? Ah! Ndalana! Fa. Ka hitako hoe mifoha ny vavahady dia tonga dia niditra ko. Ary tsy ça va angaha ialahy zany? Tena indalana ity. Rijarija tsara sady ohatry ny hoe tsy nisy n'inon'inona niseho akory omaly. Sa mety misy ratra ihany any anaty akanjony any saingy. Fa ahoana Rafaby a? Tsy reven'lah angaha le za tonga de niditra sa. Tsy olana letsy izany e. Taitra fotsiny aho tamin'lah le niditra tampoka be ko. Efa hain'lah ihany e. Hay ve? Hum. Fa efa hitan'lah ve aloha le izy e? Vao saika hijery azy mihitsy aho moa ialahy io tonga io ko. Ah, tsara fahatongavana raha izany ko. Alefaso ary e. Masoko koa izany efa mangidihidy te hahita an'izay nahavanon-dozako. Ao e! Aa, jeren'lah. Iny izao le quatre quatre fa nijanona teo anoloan'ny resto. Ao ilay ry Faby e! Eny tokoa. Fa ohatran'ny avy aty an-damosin'ilay fiara indray nge ity izany caméra izany e! Hum. Dia ahoana moa izany no ahitana an'izay olona ao anatiny ao amin'izao ka? Eny tokoa letsy. Andraso e! Ty zao tendry a fa nivoaka avy eo amin'ny resto sady ohatran'ny monjomonjo be mihitsy izy izany a! Tonga dia niditra ao amin'ny devant dia iny lasa avy hatrany iny ilay fiara. Tsy hita akory hoe iza no tao anatiny na iza. Taolana lesy ny nify Rafaby a! Aza tsiny raha hoe me a! Tsisy ilana an'ity vidéo an'lah ty kory nge raha izany e! Herim-po very maina fotsiny nen'lah zany nitady an'ity ko! Hum! Avelako vetivety aloha lah e! Ho atsy ny WC fa tsy ho aiza tsy akory! Mandreraka koa rangahy izy izany e! Aim-bery maina fotsiny izany ny ahy nitady an'ity ko! Tena tsy arak'ilay nieritreretiko mihitsy ny tao anatiny. Avelako any rangahy ty a! Lany fotoana fotsiny aho tamin'ity. Hum, tena ohatry ny kivy aho amin'ity raharaha ity ka. Olo ty Rafaby e! Omeo ahy haingana le vidéo teo. Ohatray? Tsy azoko. Haingana lahy e! Omeo ahy izy teo haingana. Fa. Fa inona le mampidorororo hein? Tsy henon'i lahy nga zay teneniko zany hein? Fa inona koa ara no nahazo an'le ty tampoka teo e? Ohatry ny mihafahafa izany fihetsiny izany an! Fa lasa marenina koa ve ialahy sa ahoana hein? Toa mivandravandra eo fotsiny fa tsy izay lazaiko no arahana. Omeo ahy hoa le vidéo. Tena nivadika ity. Aiza indray koa ary le basiko teo? Iza ndriky eto ambany? Inona ity mahazo an'lah Rafary e hein? Aiza hoa le vidéo teo hijerentsika ny laharan'le fiara? Ohatran'ny tsy vaovao amiko mantsy le fiara teo. Tahotra ah. Ty tokoa letsy e. Aleo letsy jerena tsara. Oay! Andraso aloha ry zandry a! Jereo ny lahatsary ity. Tsika mijanona mihitsy kay ny tena tsy mandinika. Ahoana ry ty Rafaby a? Diniho tsara ity rétroviseur ity e! Jereo tsara fa misy endrika olona mipoitra io. Andraso. Andraso ange saintsika mihitsy ny sary. Andraso aloha. Zao. Andre gaga ô! Fa toa fa fa ahoana lty zao ry lalana? Fa ataon'i Lahina ity ny basy iny Rafaby a! Tsy hanaiky an'izao aho. Vita ny andrasako an'ity porofo farany ity. Elah no atao hoe ganagana sasatry ny miaina. Sokina nanantona afo elah zao ka ho ataoko amin'ny fanaovana azy. Efa mangarom-biby an-davaka mihitsy mantsy ko. Ampahafantariko an'lah tsara androany hoe iza izany atao hoe directeur Paoly izany. Ho hitan'lah kely. Tena tsisy n'inon'inona azo olona atao intsony ity ry Faby a! Efa voafatotry ilay ity daholo ny tongotra sy ny tanako. Za koa nge tsy mba nitandrina tsara fa nentin'ilay fo mafana fotsiny e! Zao manjary voafandripandrika tamin'ny kely foana. Dia ho fatifaty foana ohatry ny valala samborim-boka ve zany lahy ry Faby? Amin'ny fonareo directeur a! Tsy hilaza na amin'iza na amin'iza an'izao aho fa aza vonoina izany aho. Sao dia heverin'lah fa vendrana be ohatran'lah ary aho? Na hanenjika an'lah hatraiza hatraiza aza letsy nataoko ka. Efa manantom-potsiny indray ve voavotsitra? Ataovy lty mivavaka farany a! Ty basin'lah ty ihany no anaperako ny datin'andron'lah androany. Sady tsy levon'ny vavoniko mihitsy ny nataon'lah omaly iny a! Eny ary e! Nefa alohan'ny hamonoanao ahy dia mba tiako ho fantatra hoe inona loatra no dia nahatonga anao namono ny anabaviko? Novonoiko satria tsy nanaiky ny sitrapoko e! Novonoiko satria tsy nanaiky niaraka tamiko. Efa nataoko daholo izay fomba azo hanambatambazana azy saingy niseho be loha izy. Lehilahy tsy vanona raha ianao, na dia ianao tsy mieritreritra aza ve? Mitovy taona amin'ny zafinao ange i Tendry e! Dia tetika efa nomanina daholo izany ireny retraretra ireny a! Mazava ho azy! Efa nomanina ireny! Efa matiko tao anaty fiara Tendry. Natsipiko tao anaty piscine an'i Lisa ny fatiny avy eo. Niniako natao teo an-jaridaina mihitsy ireny tavoahangy ireny mba hinoan'ny lisany hoe mamy tokoa izy ka nianjera tao anaty piscine. Fa tsy vanona rangahy ianao a! Fahaditrovana. Eh eh, moramora ihany lehilahy a, moramora ihany. Aza malaky misendoatra fa voasombiny ihany anie izany lazaiko amin'lah izany e! Fa mbola misy inona akory ilay tsy valahary ity e? Za ihany koa ity no namono an'i Madianjara raha tian'lah ho fantatra. Andriakaiky ô! Tena biby ity fa tsy mba olombelona intsony. F'inona nefa ny anton'izao zava-doza nataonao izao e? Satria tsy nanaiky niaraka nanao afera tamiko izy e! Efa fantany daholo nefa ny tsiambaratelo rehetra ka tsy maintsy hofaranako koa ny aminy. Azon'lah izany e! Dia ahoana ary le portefeuille an-dalana tao amin'ny salle de prof raha izany e? Ary afera inona koa izany hoe. Be fanontaniana loatra anie lah zandry zandry e! Aferana zavatra mahadomelina mahery vaika ity izany a! Za ihany koa no nametraka an'iny portefeuille iny tao ambanin'ny fatin-jara. Niniako natao tao mihitsy iny mba hahasarotra ny asan'ny mpanao fanadihadiana. Adinin-dalana tao amin'ny biraoko mantsy iny portefeuille iny tamin'ny fotoana nandroahana azy. Sady nohararaotiko koa ny fisian'ireny disadisa teo amin'ny njara sy ndalana ireny e! Hay moa ka zany no tena marina? Ee, ela letsy zany a! Ataovy amin'izay mivavaka farany fa. Ampy izay voalazan'izay inspecteur a! Sady tsy hanampiana no tsy hanalana. Fa. Fa. Fa toa polisy? Tsy nampoizinao angaha? Fa ahoana no. Tsy nampoizinao? Fona amin'lah letsy arin-dalana. Tena menatra an'lah marina e. Inona moa lesy no tokony hifona an'lah amiko e? Mifona amin'lah satria. Satria niahiahy ialahy hoe izaho no namono ny anabavin'lah? Fa angaha efa. Efa fantatro lesy izany e! Eny e, tsy manome tsiny an'lah aloha. Rariny ny an'lah. Io tonga amin'ilay fitenenana hoe ny ahiahy tsy hevanana. Misaotra letsy e. Ohatry ny hoe tsy natoky an'lah mantsy. Fa ty tokoa aloha ny rojo lahy. Oay! Taiza ry Tity? Za zo fa tsy nanantena ny hahita an'ity intsony. Tao anaty piscine tao letsy iny e. Mbola mametra-panontaniana foana aho hatramin'izao hoe ahoana ny fomba nahatonga azy iny tao. Ka napetrako tao anatin'ilay kahie filozofia nindramin'ny tendry taty amiko lesy ity a! Ty nge le zavatra nanafarany an'lah indray andro ry e! Eny tokoa. Izay tokoa vao tsaroako. Efa saika nomen'i Allah mihitsy izy saingy adino tao anatin'izany paosin'akanjony izany foana hono. Ka mety hoe nilatsaka avy any am-paosiny anie izany ity tamin'ny fotoana nanipazana azy tao anaty piscine e. Izay tokoa angamba letsy a. Ty rojo ty zany no tena nahatonga an'i Faby niahy mafy tamin'ireny e! Rariny ihany aloha iny ledala e! Na za tsy teo amin'ny toerany aza ve? Fa mbola misy zavatra mahagaga koa letsy ry Ndalana. Hoe ahoana indray le ty e? Efa vita moa le tantara policier Allah iny e? Aa, tena mbola ho ela anie iny Rafaby e! Fa ahoana? Zay tokoa letsy vao manaiky hoe Zanahary tapany tokoa lisa mpanoratra tony ka. Hum, tsy azoko a! F'inona aloha no mahatonga an'lah miteny an'izany e? Ialahy ve tsy mahatsikaritra hoe tsy mifanalavitra amin'izao tantarantsika izao izy iny? Lazain'lah anefa hoe efa ela talohan'ireo savorovoro ireo no natombok'ialahy iny tantara iny. Mahay maminany mihitsy ange ity ialahy raha izany e! Hay ve izany e! Za aloha manao hoe fifandrifian-javatra ihany ireny e! Hum, ka rehefa mamorona ihany letsy lisany dia mba zavatra milamina foronina ka. Aza atao mampihoron-koditra ohatran'izao intsony fa tena tanteraka ange ity ilay izy e! Aza mampime eo letsy ialahy ry Faby e! Fa zany aloha eo ihany e! Tsy tokony mba asiana revirevy kely ve ity androany ity e? Efa hita ihany mantsy izao ny marina ko! Tokony haverina ohatran'ny taloha amin'izay ny revintsika mitsam. Voaporofon'ny lahy koa zao fa bandy milay aho fa tsy sakaiza manody araka le neritreretin'ny lahy. Marina letsy zany sakaiza a. Kolo FM nanolotra ho anao. Sakaiza manody. Tantara mitohy nosoratan'i Lota Rafalimanana. Hovelomin'i. Christophe Rabearimanana, tapa-pirohana, Faly. Miaraka amin'ny. Fiffi, Lily Andriamihaja. Nandray feo, Laura Guinez. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, tapa-pirohana.